Ina zavatra tsaivana tsaivana professeur Zafelper? Ah professeur Zafelper zany dia professeur mpandidy fo. Raha izao zay fatsiarovana anazy izy koa fa filoham-pirenena izy tamin'ny taona 1957 sy arivo dia hotsantsantsanin'ny APSMA moa zany izy tamin'iny a dia 1957 sy arivo izy a dia zany efa filohan'ny retsaretsa koa izy aloha zany olona ara-panahy izy e mamiotra ary izy namorona ny atoko UDR le UDR moa izy teo le tolona tamin'ny 1900 tamin'ny 93 iny tondra firenena izy tamin'ny 93 dia naongana izy aongan'ny olona dia nanao fiarandomo dia zay fantatro farany tsy dia tsy mbola mahita ndry zavatra dia tena be dibe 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 tokoa fa na tsarovako saina tsara efatra amin'ny 50 taona teraka tamin'ny 63 hitako tsara mihitsy ny ainana tamin'ny ratsiraka sy ny zaferibera fa tsy hoe nohony hoe fahalasany akory na tonga na hoe miteny zany fa le zavatra vita zavatra ny ainana ary tena namorona ny tena tao anatin'ny atao hoe demokrasia tena tsy mbola misy mihitsiny tsy haiko mihitsy lofa zaho koa mbola tsy tamy mihitsy ny eritseritsako ny zavatra mbo atsarovako azy zany dia tamin'ny andron'ny fifidianana tamin'ny izy vao irosaka filoha dia mba tonga tany amin'ny tanàna nisy anay izy tany Ambatomanohana dia mandeha tongotra mihitsy izy mandeha miaraka misatroka gebageba izy mitondra firenena mahay mampiresaka izy mahay mitondra ny mahay olona any zany mahay olona mahay mampiray monina amin'ny olona izy e mahafinaritra aminy inona ny tena hitanao hoe nampiavaka azy nampiavaka azy izy zany filoham-pirenena izy aloha e filoham-pirenena de nampiavaka azy a isaky ny misy rehefa resaka hoe fihavanam-pirenena de tamin'le resaka politika ireny de izy ohatrany ao anatiny foana mpiavaka azy de ny mampiray le mampitambatra ny firenena zany tena amindraka nyte mpiavaka azy koa zany de teo amin'ny nahatonga ny demokrasia e satria mba nahazo fahalalahana zany ny vahoaka